ilay fitsangatsanganana lehibe. Nisy vahoaka maro ny ihaino an'i Jesosy ary noana avokoa ireo olona ireo. Ilazao izy ireo mandeha hividy hanina ho ny sosokevitry ny mpianatra. Te hampianatra azy ireo hitoky amin'Andriamanitra nefa Jesosy. Ahoana raha ianareo no mamahana azy ireo? Hoy Jesosy nanontany ny mpianana. Mila vola be hividianana mofo an'ireo olona rehetra ireo ho ny mpianatra. Inona no haninareo? Hoy Jesosy. Ary Andrea, iray tamin'ny mpianatra namaly hoe misy zazalahy manana mofo 5 sy hazan-drano 2 eto. Nitsiky Jesosy ary hoy izy, lazao ny olona rehetra hipetraka amin'ny ahitra. Dia nipetraka teny ambonin'ny ahitra maitso ny olona. Niandrandra ny lanitra Jesosy ka nisaotra an'Andriamanitra noho ny mofo sy ny hazan-drano. Dia niraisiny mpianatra ilay sakafo ka noteteziny zarana ny olona. Ary dia gaga izy ireo fa voky tsara daholo. Nisy lehilahy 5 arivo teo eo ary vehivavy sy ankizy maro tamin'izany. Nangon'ny mpianatra ny ampy-tsakafo ka nahafeno arina 12 isa. Nefa tany am-boalohany dia mofo 5 sy hazan-drano 2. Takatry ny olona fa afaka mitoky amin'Andriamanitra izy ireo.